izay ny eo amin'ny tontolon'ny fampianarana fa hivadika pejim-baovao afatanteraka isika. Roa taona ny fepitaona iasan'ny filohan'ny Wednesday Morning Group fikambanam-behivavy izay misana indrindra ny asa sosialy. Tapitra izay fepitaona izany ho an'ny filoham-perinasa ka nisy indrindra ny lanonana famindram-pahefana teo amin'ny mpandimby azy tamin'ity androany ity. Lanonana famindram-pahefana eo amin'ny mpitantana ny fikambanana Wednesday Morning Group no nitanterahana androany teny amin'ny trano fonenan'ny Masovony Algeria teny Ambatobe. Fikambanam-behivavy izay miopana indrindra amin'ny asa sosialy indrindra eo amin'ny fanampiana ireo osa sy sahirana. Nanamafy ny tondra avo ny reharehan'ny fikambanana moa ny filoha-vaovao Ramatoa Patricia Rabe. Hita zany eto fa tsy ampy fanabeazana mihitsy ny sika. Ka noho izany zany tiana eo atomboka ny amin'ny ankizy mihitsy le fanabeazana. Le projet anay zany projet piloté eritreretinay zany atomboka amin'le EPPN reo ankizy reo moa zany le eo akorondrano io. Eo zany ny eritreretinay anombohana le fanabeazana. Raha tia azo fanampiana amin'ny WMG zany dia misy fangatana izay atao alefa boîte postale le izy. Boîte postale 4384 zany. De mangataka zany ianareo izay te hangataka manao fangatana dia manao devis mifandraika amin'le fangatana io. Dia avy eo rehefa voarahinay le fangatana dia hojerenay ao amin'ny comité aloha, comité kely ao amin'ny comité misy eo amin'ny 10 eo zay no mijery an'le fangatana. Raha ohatra moa zany montant ambonimbony le izy dia tsy voatapaka ny comité fa tsy maintsy alefany amin'ny réunion mensuelle miaraka amin'ny daholo be. Dia io koa avy eo rehefa tonga ao tsy maintsy atao enquête, tsy maintsy manao enquête mandeha ifotony any amin'le toerana zany an'le olona fangatana hoe jerena hoe mendrika marina ve reto olona reto ho ampiana na so dia hoe mahafaly mangataka fotsiny nefany zareo efa ohatrany hoe mety hoe be mpanampy ONG sy ny karazany. Ramatoa Gadija Bavidal kosa no filoha lefitra ity fikambanana ity. Nandritra ny kabary dia nanamafy ny filohan'ny WMG teo aloha Ramatoa Idanatou fa maro ny hetsika nitanterahany fikambanana nandritra ny roa taona ny tantanany na teo amin'ny lafiny fahasalamana, ny fiarovana ny tontolo iainana na tamin'ny lafiny fahadiovana. Ny rary ny mpandimby azy ny filoha teo aloha mba hitondra avo kokoa ny voninahitry ny fikambanana.